Miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny météo-ntsika amin'izao andro androany izao. Ny sarintsika azo amin'ny zanabolana maina aloha izany amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Ny antony moa izany dia ny fisian'ilay andian-drahona na ilay front ato atsimon'ny nosy araka ny hitantsika izao. Amin'ny ankapobeny mbola hitohy izay ho an'ny andro rahampitso sy ny 2 andro ho avy eo izany. Ny andian-javona no saika manjaka amin'ny ankapobeny ho any aty amin'ny faritry ny ampovoan-tany vao maraina. Ny resaka morontsiraka kosa indray, ny rivotra izany somary ho mafimafy raha ny aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy sy ny aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana aty izany. Angaviana izany ao anatin'izay ny manodidina an'ireo morontsiraka ireo mba hitandrina hisorohana ny loza. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina. Hisy ny andian-javona vao maraina raha ny aty amin'ny ampovoan-tany, mahazo an'izay aty amin'ny faritry ny Itasy, Bongolava, Vakinakaratra tonga hatraty amin'ny faritry ny Ihorombe aty izany, izay miitatra izay mankany andrefana ny atitan'ny Menabe sy atsimo andrefana aty. Maina ny andro amin'ny ankapobeny, ny faritra sisa na dia somary ho lalovan-drahona izay mety hisy orana miatoato ihany ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy aty amin'ny tapany avaratry ny Vatovavy Fitovinany ary koa ny any amin'ny distrikan'i Mangoro any izany. Amin'ny ankapobeny ny ambiny mibaliaka mihitsy ny amin'ny masoandro. Ny ampitso tolakandro dia mbola saika mibahan-toerana ihany koa aloha ny masoandro amina faritra maro ankoatra ny aty amin'ny faritry ny atsinanana sy aty amin'ny tapany avaratry ny Vatovavy Fitovinany hatrany sy any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro iny izany tena mbola somary holalovan-drahona izay mety hisy orana tandrifin-drahona ihany koa eny antsefatsefany eny izany. Ny ambiny maina tanteraka. Ny maripana antsika tsy dia nisy fihetsehana firy raha ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanana raha mitaha amin'ny andro 2 na 3 lasa izay, fa amin'ny ankapobeny ny maripana ambany indrindra no somary ahitana fidinana kely izany raha ny aty amin'ny ampovoan-tany. Ny antony moa izany ny fandalovan'ilay andian-javona vao maraina, fa rehefa misandratra andro moa izany dia mihamafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny ilany avaratra andrefana hatrany no mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 35 degré Celsius ny maripana amin'ireo morontsiraka avaratra andrefan'ireo. Toy izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.